izay. Mijereva manandrefana, miatsinanana, avaratra, atsimo. Hitanao ve ny farany? Tsy hita ny farany hoa. Ngeza be, malalaka, mahafinaritra. Tsy misy masoandro kanefa mazava ho azy ny. Hoy ataoko an'i Jesosy hoe, inona mampazava ny ety nefa tsisy masoandro? Voninahitr'Andriamanitra hozy mampazava ny ety an-danitra. Eo aho dia noentina za dia, tsika andeha hozy, hitanao Jerosalema, ndao tsika andeha koa amry. Nampidirina amin'ny trano ngeza be zay aho. Ato hozy ny fitsarana, regny mpitsara hozy regny, regny. Dia reto olona mbola miandry fitsarana, mipetraka amin'ny seza fiandrianana. Samy sahaza olona raikiraiky aby ny seza volamena. Volamena aby re ny fanaky ao ah. De hoy Jesosy hoe reto olona amin'ny fitsarana mbola ho tsaraina reo fa kelikely tavela de tsaraina. De reto ny olona mpitsara. De ndao anao ty ny sezanao. Napetraky ny Jesosy tamin'ny seza aho. Seza volamena bevata be. De nalay aho. Ah tsy hipetraka amin'io aho Tompo ah. Nanino ozy? Seza teo volamena. Ka izahay fady volamena. Zay bara manko fady volamena. Deo nataon'i Jesosy mipetrara ianao fa tsy raha misy bara zao gnaty. Petrara eo anao fa io nomeko anao, io no sezako ipetraranao. Dia nalay aho, tsy nety nipetraka aho dia tezitra Jesosy. Rafa tezitra izy dia lasa nivoaka any ivelany, nivoaka any ivelan'ny trano. Dia nataony si aho, ss, be mokondoha mafy hatoka ozy. Dia lasa nivoaka izy dia niteny amin'izay gna mpitsara. Hoy izy ilay mpitsara hoe, Petraro amin'ny seza malaky ianao, sao dia azon-doza eo ianao. Igny Jesosy Mpanjakanay igny, Mpanjakan'ny mpanjaka na aty an-tany ka hatrany an-danitra. Mipetraha malaky ianao, hoy izy, sao dia tezerany eo ianao. Dia nipetraka malaky aho tamin'ilay seza volamena. Nangovitra miaina ilay seza. Hoy izy ilay seza manao hoe, Oay, maty aho, tsy hipetraka eto aho ka. Manino no ataony? Miaina ilay seza hoa. Miaina aby re ny zavatra ao an-danitra ao ah. Ianareo reo kay e, antsika olombelo reo de samby mana trano ngeza be any andanitra agny rehetra. Ny tranonareo tsirairay a, ity trano ty a, averina aman'hetsiny tsy mbola mitovy amin'ny tranon'olo anakiray. Ary volamena aby ny ao anatiny, volamena ny tafontrano, volamena ny plafond, volamena ny rindrin'ny trano, volamena ny beton. Volamena ny lafiko sy maha ambany. Mahagaga ny fintranonao anakiray. Ianao tsy mivavaka io eh, ianao tsy mibebaka io eh, ianao be mokondoha io eh, faty antoka ianao tsy azonao ny lova soa. De nampidirindreo ao aho de tonga tao de nipetraka amle seza fiandrianana za. Niandraka avao aho de nampitaorin'le mpitsara de nipetraka tsy fidiny aho de teo aho zany de nipetraka amle seza volamena. Sezan'i Jesosy nametrahana anakahy tao an-danitra. Raha vao nipetraka eo amin'izay aho dia avy amin'izay Jesosy bakany nitondra olona anankiray. Dia hoy Jesosy hoe, Kay efa nipetraka tamin'ilay seza ianao? Eny tompoko a. Ao. Ty hozy, hainao ty olona ty? Nitondra olona anankiray Jesosy, nijereko ilay olona, dadako rangahy. Ao an-danitra dadako. Io hozy dadanao, anontanio fa anao bekany tao. Fady volamena va tsy fady? Nanontaniako dada, dada anao moa miteny fady volamena, za hozy niteny an'iny fa kay lengan'ny razambe kay le raha. Ny razambenay no namitaky anay, fady volamena, fadifadin'ny raza, tsisy an'izany fa ny olombelona mahay zavatra manombo zavatra. Araka ny tenin'olo dia mahagaga, kaiky zavatra lafa miaraka amin'i Jesosy ianao dia afa-doza izay mivavaka. Dia nipetraka eo aho dia hoy Jesosy hoe. Hainao ve haiko aho fa dadako ah nangataka tamin'i Jesosy aho Natony nangalako an'i dadanao ozy anao be kantao mora tsy akantao tsony ianao anontanio lafa niteny babako hoe tsy fady io de naverina amin'izay babako nakany amin'ny lalana isazy de nangataka tamin'i Jesosy aho Jesosy ô mba avelao mba hifandramby tanana zay sy dadako ela tsy nifankahita anay 10 taona nifatesany zao vao mifankahita hoy Jesosy hoe tsy mahazo mifandramby tagnana re ozy Satria tsy hisy intsony fifandraisan'ny maty sy ny velona ozy. Zay ary ifamadihanareo io eh. Io taolambalo taolambalo iekofanareo io eh. Ho hitanareo la fahaveriko io. Variana amin'ny fampianara hoe ny olona miala miala fombandraza dia very zo. Miala fombandraza dia very zo. Very zo. Fomban'i Jesosy no tokony harahana, sa tsy zany? Tsy hainao le hira manao hoe ry zaza mpihodina. Ha! Ny razanay dia nanompo ny maty. Ry Ray ô vonjeo zahay. Fa nanino? Very fa nanompo ny inona? Nanompo ny maty ka. Tompoy avao maty nareo moa agnotenao soa. Agnotenao azy ary mitsipatsipaka ianao. Ringana ny olo noho ny fahalalana. Dia tsy nomeny fandrambotagna aho. Dia hozy nataoko hoe nalahelo aho dia ho ataoko hoe. Nao anao tsy mena fandramotagna. Dadanao zay efa fahafatesa faharoa am place-nio. Any amin'ny afobe. May dadako amin'ny afobe. Azo nagnino aho mpanompo sampy ozy ary mpijangajanga, mpanao fomban-drazana, mpanao sorona. Ianareo mpanao sorona io eh! Ho sahirana nareo marina mafy. Ao ny mpanao sorona may daholo. Mbola manaova sorona ihany moa ka mivavaka moa aza mibebaka ho hitanao ka za mampagnatsahy anao mibebaha malaky avelao ny kisorosorona ny fombafomba elao fa fomban'i Jesosy no ario ny fomba ny fomban'i Jesosy no orio. Hainareo moa le orio? Orio arahina. Zay. De eo dia vita ny tao dia naverina an'i Jesosy amizay dadako. Nankany amin'ny helo, dia nalahelo nitomany, dia hoy Jesosy hoe, Afaka ianao, afaka maimaim-poana, ka andao tsika. Dia tsy nitsaraina intsony aho, tsy nandalo fitsarana aho, babako naverina any amin'ny helo amin'ny afobe, dia izaho nalefa nankany amin'ny fanjakan'ny lanitra. Nahita ny paradisa ary havako malala, nahita ny fanjakan'ny lanitra aho, nomen-dreo ny lova soa, nrakofan-dreo ny lamba lova soa. Izaho ny lokon'ny lova soa ao an-danitra. Mora ho hainareo raha avy agny nareo hoe ahoana ny lokon'ny lova soa zao, ty ny lokony ty. Maitso. Zay ny lokon'ny lova soa. Ho avy ao nareo. Ao lova tsy rota. Miamby anareo seza volamena anareo. Zay vonona fa hibebaka. Hiala amin'ny fahazaran-dratsy. Zay mbola hanao fahazaran-dratsy tsy azonao lova soa. Any amin'ny afobe place-nao. Zay ny tao dia tao an-danitra aho, tamin'ny fanjakan'ny lanitra, nampianarina sotra masina, nampianarina ny toriteny, nampianarina ny teny tsy fantatra. Zao teny hebreo zany ambarako anareo tsara, ohatran'ny mihina vary sosoa aho miteny an'izany. Teny kaortiana, teny latin, teny salamo, teny rehetra rehetra nampianarin'ny Tompo anakahy tao an-danitra. Zava-mahagaga nomena ahy tany. Dia tao aho nosorana, olom-boahosotra bakany za. Hoy tsika teo pasitera, mpiandry, ohatr'izay zany, fa ny ary moa tsy misy pasitera any, zaho zao nahita maso mopera may an-danitra ao, misy mopera may ao, misy pasitera may ao, misy mpiandry may ao, diakona may ao, Jesosy aby niteny an'izany, ino aby nahamay an'ireo, mpitari-bato vilam-bava ozy. Tsy hanao an'izao anao hoe colonel aho fa tsy ho may. Ministera aho tsy ho may. May ianao lava ratsy ny ataonao. Na iza na iza lava ratsy ny ataonao tsy maintsy may amin'ny afobe ianao. Magnambara aminareo aho. Tsy maintsy may lava ratsy ny ataonao. Fijaliana aho. Izao dia tao fanjakan'ny lanitra dia nampiadanina nahita fiainana mandrakizay. Tsy mifanambady tsony ny olona any. Tsa misipasipa tsony any. Tsa mihinan-kany tsony. Ary tsy misy kisoa any. Tsy Andriamaimbo aho fa Andriamanitra. Manitra be ny rivotra any. Tsy mangatsiaka ary tsy mafana. Nefa raha ny tena marina dia mangatsiaka be any. Fa raha anao omendreo ny lovasoa, mivadika tsy mahatsara mangatsiaka. Mivadika ho azy ny lelanao raha vao tonga ao an-danitra ianao. Miteny amin'ny tenin'ny lanitra. Miteny amin'ny teny tsy fantatra. Dia tao dia vita ny tao fanjakan'ny lanitra. Nalefan'i Jesosy aho. Hoy Jesosy hoe, Andao amin'izay hody ho any amin'ny afobe ianao. Hijery ny afobe, fa mbola haverina ianao hatao famonjena ho an'ny zanak'olombelo rehetra. Dia nalefa nody aho, nanao veloma tamin'ny anjely, hafaliam-be ny ao an-danitra. Raha mba misy olo raika afaka mibebaka, mpanota mibebaka, manolo-tena, hafaliam-be ny any an-danitra. Raha misy olona 2000 tsaraina androany, za raha misy olona telo foana ny afaka na efatra fotsiny. Afaka ao anatin'ny 2000. Olona 2000, telo na efatra ny afaka. Didin'izay dia ringana amin'ny helo daholo. Satria ratsy fitondran-tena ny zanak'olombelona amin'izao fotoana izao. Indrindra fa ilay fiangonana mampianatra diso, fampianaran-diso. Olona efa manety ny tonga aina ao anaty fiangonana ao, zana-piangonana aby ty tany Madagasikara ty, nefa mitolo-bala vilam-bava, may aby, ringana aby ny olona ao. Loza be ao. Ka ianareo izay mbola mivavaka amin'ny fiangonana tsy mino an'i Jesosy, zapan'ny kionareo nareo. Miverena malaky, midira amin'ny fiangonana marina malaky, fa ny marina tsy mba diso. Fa izay fiangonana mino an'i Jesosy Kristy velona avy any Nazareta ny marina. Fa tsy hoe andao mivavaka aminay fa izay mivavaka aminay mahazo fanjakan'ny lanitra. Tsia! Aza manao izany. Mahay amin'ny afobe izay manao izany. Na pasitera na mapera na iza na iza. Dia vita ny tao dia nentina amin'ny afobe za. Dia alohan'ny handeha ny afobe, hozy Jesosy, ndao ianao, atoroko ny Ray, ato an'efitra ny Raiko. Noentina tany an'efitra ny Ray. Dia jereko tao. Nisy fitaratra be vatabe, fitaratra ranomasina, ohatran'ny rano miendrika vato cristal. Dia ao anatin'ilay fitaratra madio be ohatr'izao le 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 vitre, ohatran'ny rano. Dia tao nisy olona. Hoy Jesosy, Io ny Raiko, hoy Jehovah Tompon'ny maro. Namirapiratra ny taviny. Kay tsara tarehy kay Andriamanitra Ray zao. Tsisy koa tsara ohatran'i Jehovah. Tsara Jesosy, tovolahy Jesosy, mbola ambony koa ny Rainy. Dia tao aho dia hoy nataoko an'i Jesosy, mba sokafy kely le vitre mba niteko azy tsara fa te hita azy aho. Ny vitre fa madio be io dia mbola iny koa ny lahanao. Hitanao fa tsy hitanao izy io, hitako tsara hoa. Hitako aby ny mason-kodiny, hitako aby ny volovolon-tanany. Dia hoy Jesosy, raha vao anao izy mahita an'io, tonga dia rava automatique ilay nofonao an-tany ery. Le vitre amin'izany matevina be, ohatran'ny tevin'ny tragno ity ny tevin'ny vitre. Ohatra hoe Jehovah ambadika ery, izaho ambadika ato, kanefa ohatran'ny akaiky. Inona antony? Tsy azonao jerena ozy io, fa zaho Jesosy no azonao jerena, fa iaho Jesosy no tonga nofo tety an-tany. Mana fifandraisana aminareo, namonjy anareo. Ity ilay tanako finaritra Kalvary feno loatra ity fifandraisantsika. Fa jereo fotsiny, lafite anao dia ok, ndao tsika andeha. Hitako dia hoy ataon'i Jesosy, mino ve anao fa misy Andriamanitra? Mino aho ah. Manaiky ve anao? Manaiky aho Tompo ah. Misy marina Izy. Dia nitsiky tamiko ny Ray. Dia hoy Jesosy, sambatra ianao fa nitsiky taminao ny Ray. Tsy mba mitsikitsiky amin'olona ozy io. Sambatra ianao. Voafidy amin'ny marina ianao. Raha zaho nipetraka tamin'ny seza fiandrianan'i Jesosy aza mbola nagnontany ny mpitsara nanao hoe, Ô Ray Jesosy ô, nahoana dio ihany no mipetraka amin'ny seza fiandriananao? Dia niteny Jesosy hoe, Efa sitraky ny Raiko hanomena azy ny fanjakanao ozy. Nentina amin'izay aho dia nakany amin'ny, hoy Jesosy hoe, Ndao tsika handeha ho any amin'ny helo. Atoro ny afobenao. Atoroko anao koa ny lafiny ratsiny, fijalian'ny olona. Ndao ianao. Nandeha amin'ny afobe izahay dia najanona tao amin'ny vitre Jehovah. Dia niteny Jesosy hoe hiala amin'ny vitre tao Izy, amin'ny fitaratra be ohatran'ny ranomasina, hanaraka antsika Izy, hiteny rehefa tonga ivelan'ny trano, hampitondra hafatra ho anao, ho an'ny zanak'olombelo rehetra. Eo amin'izay ary dia lasa amin'i Jesosy nankany amin'ny helo, tonga ao ambadik'ilay trano izahay, nivoaka tokoa Jehovah bakao, nanaraka anay nankao indray, dia nampitondra azy Jehovah. Hoy la niteny Jehovah, He, tsaratsara! Izay manko ny agnara nomen'ny Tompo ahy tany an-danitra, tsaratsara. Iny izy voasoratra amin'ny akanjoko iny, iny ilay hoe tsaratsara. Io. Izao tsaratsara izao ambarako aminareo, hoy Jesosy hoe, ny agnarako mihitsy ozy no omeko anao, ilay mpampianatra tsara. Dia jerevo izy any amin'ny Hebreo toko voalohany andininy voalohany vakio hatramin'ny fahadimy fa any anaranao. Tsara no agny ozy fa gnanao tsaratsara. Dia lasa amizay aho dia nandeha zahay dia nagnafatry Jehovah manao hoe, He, tsaratsara! Eny tompoko a! Hitodika amin'izay aho hijery an'i Jehovah mba hanety azy. Dia hoy Jesosy, Aza mitodika mankany ianao, sao dia rava ilay nofinao ery. Avelao agny raha vagno aho. Izaho tsy hiverina intsony aho. Efa nitamana zaho tany an-danitra. Mahafinaritra be ny ao an-danitra. Tsy mba mihinan-kanina ny olo agny rehefa voky ho azy. Tsy mba miadimiady izany agny. Mifankatia ny olona agny. Tena fankatia ny olona any. Ary ny olona any lasa tovolahy be, tsisy olo maintimainty any, ary tsy misy lokom-bon'olo fotsy, tsisy fotsy zany. Ary ny olona any mivadika tanora lalandava lafa mahazo fanjakan'ny lanitra. Na bebenao dia mivadika tanora lafa maty io tonga any dia mivadika tanora, na dadabenao aza. Dia omena anaram-baovao lafa tonga any fanjakan'ny lanitra ianao. Fa vitsivitsy ny afaka, vitsivitsy mandova ny lanitra. Karavasy vy nagnajampiana an'i Jesosy, misy rangirangy igny, igny miampy antsika ao an-danitra ao. Japianao dia mitonga nofo, da mikoitsa lafa tsy afaka. Laha ratsy ny nataonao dia tsy afaka ianao. Ny asa vitanao ety an-tany no hitsarana anao any an-danitra. Zay dia lasa amin'izay aho. No entina dia nampitondra hafatr'i Jehovah. Izao ny hafatr'i Jehovah, Henoy tsara, henonareo ve teniko izao? Ny feoko manko fa arakaraka ny feoko. Hoy Jehovah, Tsaratsara hozy, igny no zanako lahy tokana, izay efa natolotriko anareo. Minoa an'igny. Izay tsy mino an'igny dia ringana amin'ny helo. Tsisy afaka manatona ahy ianareo, afa-tsy amin'ny alalan'ny Zanako. Eny tompoko a! Dia tsy nomen'i Jesosy hitodika. Sao dia ho rava ny nofo e! Za manko tsy ta hiverina intsony aho, kanefa ny tanderiny, tsy anao izy no misafidy fa zahay no mandidy. Fa anao no atao famonjena fitaovana ho an'ny zanak'olombelo rehetra manerana izao tontolo izao, malaky dia malaky fa ho avy ny farany. Dia izao ny hafatry ny Jehovah aminareo zanak'olombelona, Ampibebaho e zanak'olombelo! Ampivavaho zanak'olombelo, manolora tena malaky fa ho avy ny loza be, mibebaha malaky, ary nareo mivady miady an-tragno lava ao, agnafo biaby nareo mivady androany, nareo mirahalahy miady io, agnafo biaby nareo, ialao malaky, aza miady aman'ala intsony, aza miady amin'ny havana intsony, aza miady amin'olo intsony, mifamelà kely manomboka androany fa ho avy ny loza. Eny tompoko a! Nareo mpiady tanimbary, elao ka miady tsony manomboka androany. Nareo mirahavavy miady io, nareo mirahalahy miady io, hitsapa ny kihonao anao. Eny tompoko a! Ary ny halatr'omby, ajanony ny halatr'omby, ny fon'olona, ny mangaro-paosy, ajanony ny malaso ambony latabatra, ajanony ny politika, propagande, propalainga, ajanony. Eny tompoko a! Ndao fa avoko agny zay. De zao, raha mbola tsy hibebaky nareo izy a, miomàna fa hisy kapoka mafy de mafy, mahery vaika, hahazo ny vatan'olombelona tsirairay amin'ny faran'ny taona 2012 ty. Ao, mbola manaova rapitsin'afo anao malay vavaka io eh. Amin'ny herintaona avy ao, hisy kapoka hahazo antsika olombelona tsirairay amin'ny faran'ny taona ity. Raha mbola tsy hibebaka, kapoka Andriamanitra moramora ihany. Zakantsika ve? Eny tompoko avoaray izay. Dia lasa izahay. Tsy mahay mitodika amin'io an. Jehovah niteny an'io an. Mazava? Tsy mahazo mitodika aho izany. Sao dia ho rava ilay nofo. Ao an-dambosiko ao Jehovah mampitondra hafatra. Tsy tsy nifanatava tamin'i Jehovah hoatr'izao aho, fa natao anatin'ny vitre. Iaho Jesosy nizaka anao ozy, fa zaho mana fifandraisana aminareo. Ao an-dambosiko ao Jehovah miteny. De vita ny hafatra, de zaho a, raha ianareo mbola tsy hibebaka amin'ny faran'ny taona ty ozy, mbola tsy hanolo-tena, hisy loza be ho avy amin'ny 2017. Ho maizina 17 andro. 17 alina, 34 andro, tsy hitantsika intsony ny masoandro io. Dia hoy Andriamanitra hoe, Tsy misy ho velona amin'izany ianareo, na dia iray, afa-tsy ny zanaky ny olona izay mibebaka manara-dia an'i Jesosy Kristy. Izay nampinesin'i Jehovah eo anareo fiangonana miady. Aza miady tsony nareo, aza mifampialona tsony, aza manao hoe andao hivavaka aminay fa gnanay no masina, tsia! Samby masina aby lafa mino an'i Jesosy. Ny finoanao no hahavonjy anao. De zay ny hafatry ny Jehovah. Eny tompoko voaray zay dia lasa Jehovah nandeha nody, nandeha zay amin'i Jesosy, de niteny Jesosy hoe, zay tsaratsara, henonao ve zay? Eny tompoko a! De hoy Jesosy hoe, zaho no lalana sy. Fahamarinana ary fiainana. Ka ianareo milaza manao hoe mpaminany fotsiny Jesosy fa tsy zanak'Andriamanitra? Ha! Sao dia hanenina anao? Manomboka androany dia mihazakazaha, vonjeo malaky ilay fiangonana izay mino an'i Jesosy zanak'Andriamanitra tokana. Sa tsy izany ve? Dia lasa dia noentin'i Jesosy any amin'ny afobe, lasa Jehovah nakany amin'ny fanjakan'ny lanitra amin'ny lapan'ny voninahitry ny. De ao amin'ny helo zahay nahita ny olona ao amin'ny helo de zao a! Atambaro ny mponina ao Antananarivo, ny mponina ao Toliara, mponina Majunga, mponina Fianarantsoa, mponina Tamatavy, atambaro a totalio, avereno aman'hetsiny, tsy mbola mitovy ny olona very any amin'ny helo. Ka aoka nareo. Mba ho anisan'ny miala amin'izany, sa tsy izany ve? Aoka nareo avoakan'i Fianarantsoa izay nanatrika eto mba tsy ho any amin'ny helo nareo. Handova ny fanjakan'ny lanitra, paradisa, fiadanana mandrakizay, hira fiderana foana ny agny, tsy hisy intsony fibebaha. Amin'ny paradisa fiadanana mandrakizay, tsy hisy intsony fivavaha, tsy mivavaka intsony rehefa tonga any, hira fiderana ny ao. Hay, hay, hay. Hay, falifaly an-tany. Mahafinaritra any. Ary ny olona any ngeza be. Tsy raha ohatra ianao io. Ndre mbola tsy lavo tragno toy zay ianao lafa tonga agny. Eany, ataonao mitovy aminao kay lafa avy agny. Raha anao afaka, lasa ngeza be, la anao tsy afaka, lasa potapota kely. Ary ny olona agny malama volo, ary ny agny maintso volo ny olona fa tsy mainty. Zao ny lokom-bolon'olona any an-danitra. Tanora maintso. Tanora maintso. De ao ny olona de doroina amin'ny afo be, ao amin'ny afo be de mipoaka ny afo, zao solifara zao ro agnarany, afo solifara. Boa! Mipoaka be de ohatran'ny volcan. Boa! Oay! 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 Maya! Maya! Mikikiaka ny olona ao de manao hoe Maya! Maya! May! May de. Any dia mezera amin'ny tany dia manjary lavenona. Potika dia levona. I afa kelikely sably dimy minitra velona indray mandeha koa rangahy. Lasa mihetsiketsika ohatran'ny olitra kely voalohany, ohatran'ny olitra. Dia velona koa dia hozy ny ataonao hoe nijaly aho zao. Na nenina aho tsy nibebaka, na nenina aho tsy nivavaka, na nenina aho tsy nanolo-tena. Dia ampihiran'ny devoly ianao dia zao ataon'ny devoly, ao alefa ny hira. Dia agnatiny vahoaka be mihira, na neny na tsy nivavaka, mate baba, mate mama, na neny na tsy nivavaka. Zay foana ny hiran'ireo ao. Afaka adiny 3, doro indray mandeha koa, prrrr souffle, alefa, miaramila satana mandoro anao, ohatran'izao ny ila tratran'ny raiky fotsiny eo. Bokona be, tsy hilaza bokona be anao aty tsy mbola bokona, any tena misy mibokona. Bouf! Boka be zavatra ngeza be milatsaka ao amin'ny lavaky ny elo. Oay! Oay! May ah! May ah! May! Rava dia manjary lavenona dia maty velona indray mandeha koa. Ampijalia foana mandrakizay mandrakizay. Ka ho anareo izay manantena an'izao afandiovanareo izao e! Afandiovanareo e! Volamena ro misy afandiovana fa ny olombelona tsa mba misy fandiovana tsony. Raha fa maty ianao, afaka ianao de amin'ny fanjakan'ny lanitra, tsy afaka ianao de any amin'ny helo. Diso fanantenana nareo ambany aty. Ao, ataovy ihany ny fandipoasap, sotroy ihany ny toaka, ataovy ihany ny revy, mandehana amin'ny boite ihany, tsapan'ny kionao anao. Fohy ihany ny rongony, mokondoha be anao mala hiala amin'ny rongony io.